Ampifaliana ry havana malala no azontsika mifanary-tava toy izao indray hamaky ny tenin'Andriamanitra sy handray ny hafatra tsara amin'izany koa ny amin'ny fotoana miantompantsika amin'ity anio ity. Ho anareo izay voantso ho an'i Jesoa Kristy, malan'Andriamanitra sady voantso ny masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Sabotsy 22 Aogositra 2026, ibanjinantsika lohevitra hoe Matoky amin'ny asa ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. An'i Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy. Fa Izy nanorina azy tambony ranomasina, tambony rano no nampitoerany azy. Izy no niakatra ny tendrombohitr'i Jehovah, ary Izy no hitoetra amin'ny fitoerany masina, izay madio tanana sy mahitsy fo, izay tsy mananatra ny fanahiny ho amin'ny lainga na mianiana mitaka. Handray fitahiana avy amin'i Jehovah izy, ary fahamarinana avy amin'Andriamanitry ny famonjena azy. Amen. Hivavaka isika. Ry Jesoa Tomponay o, misaotra Anao izahay fa miahy ny fiainanay Ianao, ka velona hatramin'ny-mpamonjena izahay, hamaky ny Teninao, hihaino izany, handray ny hafatra tsara izany koa. Mankalaza Anao izahay Tompo o, midera ame voninahitra sy anaranao masina fa Andriamanitra tsara Ianao. Tompo o, mahatsary tena izay efa mpanota, koa mandohalika eo anatrehanao. Miaiky ho fahadisoanay, mamindrà fo anay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina o, midira aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao, hamantaranay ny tokony hataonay, ny tokony ho fantatray, ny tokony hinoanay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny epistily nosoratan'i Joda. Joda, ka ny andininy faha-17 ka hatramin'ny faha-23. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fa tsarovinareo, ry malala, ny teny voalazan'ny apôstôlin'i Jesoa Kristy Tompontsika fahiny, fa efa nilaza taminareo hoe Izy, Amin'ny andro farany dia hisy mpaniratsira, mandeha araka ny filàn'ny haratsiam-panahiny. Ireo no mahatonga fisarahana, dia olona araka ny nofo ihany, fa tsy mba manana ny Fanahy. Fa ianareo kosa, ry malala, dia ataovy izay handrosoanareo amin'ny finoanareo masina indrindra, ka mivavaha eo amin'ny Fanahy Masina. Ary tehirizo ny tenanareo amin'ny fitiavan'Andriamanitra miandry ny famindram-pon'i Jesoa Kristy Tompontsika ho fiainana mandrakizay. Ary amindrao fo ny sasany izay mihanahana, ary ny sasany kosa sario avy amin'ny afo no famonjy azy, ary ny sasany indray amindrao fo amin'ny tahotra, ka mankahalà na dia ny akanjo voapetipetin'ny nofo aza. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ao aminao ny fiadanan'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mofonaina ho antsika ka henontsika teo, a, novakiana tamintsika teo, Joda, ka ny andininy 17 na 23. Ny epistily nosoratan'i Joda dia mampitandrina fatratra noho ny fisian'ireo mpampianatra sandoka manao fampianaran-diso izay mitondra korontana sy fisaraham-bazana. Tsy natoky tamin'ny fampianarana sy ny fanompoana nomena azy izy ireny ka tonga mpaniratsira nentanin'ny haratsiam-panahy. Ho fisorohana izany amin'ny andro ankehitriny dia entanina isika mba Ao, handroso amin'ny finoana masina indrindra. Mba handroso amin'ny finoana masina indrindra. Hoy ny andininy faharoapolo tapany voalohany. Ny hoe mandroso dia miala ao amin'ny toerana misy ny tena ka manao dingana mankany aloha kokoa. Noho izany dia tena ilaintsika ny manao dingana, mandroso ara-pinoana. Ny vita batisa miroso ho katekomena, ny mpanao fanasan'ny Tompo miroso ho diakona. Fa isika tsy mba naman'izay mihemotra, hoy ny Hebreo toko fahafolo andininy 39. Ny dingana ara-pinoana resahana eto dia izay mampanakaiky antsika kokoa an'i Jesoa, fa tsy fivilian-dalana tahaka ny an'ireo mpampianatra sandoka izay tonga mpaniratsira ny finoana. Hivavaka eo amin'ny Fanahy Masina. Izany koa ry havana voalaza eo amin'ny andininy faharoapolo tapany faharoa. Hivavaka ao amin'ny Fanahy Masina. Hoy ny dikanteny iombonana ry havana, manao hoe, mivavaka omban'ny herin'ny Fanahy Masina. Koa ny vavaka dia tokony ho tarihin'ny Fanahy Masina ka tonga mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ary ny finoana dia nampaherezin'ny Fanahy Masina ka tena feno fahatokiana handray valim-bavaka. Fomba iray ifandraisana amin'Andriamanitra ny vavaka, miresaka amin'Andriamanitra. Amin'ny maha olombelona marefo anefa dia tsy ho haintsika mihitsy ny hifandray am-pahamasinana amin'Andriamanitra. Izany ny ilana ny Fanahy Masina izay mamonjy ny fahalementsika. Saino izany ry havana. Tian'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay mampitandrina fatratra noho ny fisian'ireo mpampianatra sandoka manao fampianaran-diso. Koa tokony handroso amin'ny finoana masina indrindra sy hivavaka ho Fanahy Masina. Tahio Tompo ny faharoan-tenanay ho Anao amin'ny fiainana famonjena dia ny finoana an'i Jesoa Kristy sy ny Teninao Andriamanitra. Mivavaka izay ny tompon'anjara rehetra sy mivaoka anao Andriamanitra hiatrika fampivavahana rahampitso, indrindra fanatanterahana ny ezaka tsangambato ho fantatry ny rehetra amin'ny alalan'ny rodorodo-panatsarana. Tompo ô, ombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana, ka hositranonao ireo marary. Ampirezinao ireo mana-manjo, toandro ireo zokiolona ary vonjeo ireo mahantra sy sahirana. Tahio ny asany sy fihazakazahanay amin'ny aty anio ity indray. Tompo ô vangio ny firenenay. Ny vavakay dia atao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra, ilay efa nitsangana tamin'ny maty ka velona mandrakizay. Nampianatra anay ny hivavaka manao hoe. Rainay ho izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ary avina malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie Jehovah ka hiaro anao. Ampampiantrihiratra ny tavany aminao anie Jehovah ka mitra fo aminao. Hananitra ny tavany aminao anie Jehovah ka mihaino ny fiadanana. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.